Car il est saint, Il est digne de gloire et de louange. Et je chante saint, saint, car il est saint, saint. Je louerai l'agneau de Dieu qui est sur le trône. Je l'adorerai lui seul, car il en est digne. Celui qui était, qui est, qui vient, je chanterai devant le trône à jamais, à jamais. Tous les anges l'adorent et se prosternent en chantant saint. Nous, le peuple choisi, nous t'adorons, car tu es saint, saint. Alléluia. Je louerai, je l'adorerai. Celui qui est devant le trône à jamais. Oh, à jamais. Jésus, tu es saint, élevé en majesté, élevant la voix et chantons. Saint le Père, Saint le Fils et Saint l'Esprit. Tu es digne de gloire, élevé. Car tu es. Aleloia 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 Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy ery an-tany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy faha 20 ny volana marsa 2025. Ry hava-malalao amin'ny Tompo raha nahare ny hira ianao teo an dia manambara ny amin'ny hoe masina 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 masina. Manambara ny fahamasinan'i Jesosy izany. Manambara ihany koa ny fahamasinan'Andriamanitra lehibe indrindra. Ahoana ny amin'ny fahamasinantsika eo anatrehan'Andriamanitra? Tena masina tokoa va isika ny amin'ny fitondram-piainantsika sa tsia? Ry havana, raha tsy masina isika dia tsy ho tafiditra ny lanitra. Tsy ho tafiditra ny lanitra isika raha tsy manam-pahamasinana. Satria Andriamanitra dia masina. Hivavaka isika aloha, alohan'ny handresantsika tenin'Andriamanitra hibebahantsika rehefa avy eo. Aoka ianao hiantso koa an'i Tompo lehibe indrindra. Antsovy Izy satria Izy ilay masina. Aoka ho tena anatin'ny Fanahy feno fahamasinana tokoa ny iantsoantsika Azy. Aoka ho vonona ianao hihaona amin'i Jesosy, hihaona Aminy araka ny Fanahy, mba hahafahantsika miova, miova, satria Jesosy dia manova Izy. Izy no mahay manamboatra antsika, Izy no mahay manafaka antsika. Ka mangataka aminao aho hiarivavaka amiko aho, hisaotra an'Andriamanitra lehibe indrindra Hidera Azy, hankalaza Azy amin'izao andro alina izao. N'aiza n'aiza misy anao, dia asandrato Jesosy. Derao Izy, ankalazao Izy satria Andriamanitra masina sy mahery. Araka ny hira teo dia masina Izy, masina, masina. Masina ilay Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Ka hivavaka isika hidera Azy, hankalaza Azy. Enga anie ka ho tonga eny Aminy tokoa ny vavaka antsika. ka ho tafakatra ao an-danitra tokoa ny vavaka antsika. Ataovy vavaka anao tompoko a! Ny Tompo no mahita anao, za tsy mahita anao. Izy no mahita anao amin'ny toerana izay misy anao any, ok ianao hifantoka tsara hanantona an'i Jesosy, tadiavo Izy dieny mbola hita tompoko. Hivavaka isika. Jesosy malala o! Masina tokoa Ianao, tena masina Ianao Andriamanitro, ary tsy takatra heverina, eny tsy takatra heverina ny fahalehibiazanao. Ianao Jesosy ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra, Ianao Tompo nanafaka ny fahotan'izao tontolo izao. Ka mitsaoka Anao izay, midera Anao izay Tompo satria mbola nomenao tombon'andro ahavelomanay. Eny Jesosy ô mbola afaka izahay miantso Anao. Mbola afaka izahay Ray hidera Anao, hibebaka eo anatrehanao. Amin'izao ora sy fotoana izao Tompo malala ô dia manaja Anao izahay noho ilay fahamasinanao, noho ilay fahalehibiazanao, mendrika omem-boninahitra Ianao Jesosy ô, mendrika deraina Ianao. Misaotra Ray malala satria mbola ny famindram-ponao no ahafahanay mivory toy izao, ka mangataka ny hery avy aminao izay Ray malala ô, ka ôka Ianao Jesosy ampangina sy andravarava ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady hanafika anay, izay mitady hanakorotana izao izao vavaka alina izao, izao fiambenana vavaka amin'ny alina izao Jesosy ô, ka amin'ny anaranao Jesosy ô, avy any Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, Ny asa matin'ny devoly rehetra izay mitady hanafika, mitady handrebireby dia roahako amin'ny rano izany Jesosy malala ary dorako amin'ny rano avy any Nazareta, potehako amin'ny rano izany Jesosy ary afatotro amin'ny rano ary atsipiko any an-davaky ny helo izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana izany. Potika ny asan'ny fahavalo rehetra efa levona ianareo, lavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay fa Ianao Jesosy o no kamanda afo eo aminay tsirairay avy ary mangataka ny Fanahy Masinao hampibebaka anay, hanavao anay indray, hampianatra anay indray, hampihiratra ny masom-panahinay satria araka ny hira teo dia masina Ianao. Eny Jesosy Saint Ianao, Andriamanitra masina lehibe indrindra Ianao ka mendrika omem-boninahitra. Eny Tompo, ka izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita Anao Jesosy a! Ka izay no mahatonga anay mitady Anao Jesosy, mitady Anao Tompo amin'izao andro alina izao, enga anie Jesosy o, tena hifoha tokoa ny olona tsirairay avy, hifoha hanatrika Anao, hitady Anao Jesosy o, mba tena hihaona Aminao Jesosy satria Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ok Ianao Fanahy Masina ny hitarika izao fotoana izao. Aoka Ianao handray ny contrôle ny tenako. Aoka koa Ianao handray ny contrôle ny olona tsirairay avy ka tena hitady Anao Jesosy o. Ka aoka ny Fanahy Masinao no hiasa. Miasà mahery Fanahy Masina o. Avao izay tsirairay avy mitady Anao. Amboary izay satria mila Anao izay Fanahin'ny Ray. Ka ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Ny dera dia ho Anao irery ihany. Ka misaotra, misaotra Anao indrindra indrindra Fanahy Masina lehibe indrindra o. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio izany isika dia handray tenin'Andriamanitra fohy isika satria mazava tsara ny henontsika teo. Ny henontsika teo dia manambara hoe ny iray nononintsika teo izany dia manambara hoe saint, saint, saint. Tena masina tokoa Andriamanitra, masina Izy. Ka izany fahamasinany izany dia mila izany isika tena hoe mitady Azy fatratra mihitsy, mitady Azy fatratra ary koa miala izany amin'ny tsy fahamarinantsika rehetra, satria Izy ilay Masina indrindra, Izy ilay Tsara indrindra no angatahantsika ny famindram-pony izany hikarakara antsika sy hanamboatra antsika, satria ny fahamasinan'Andriamanitra irery ihany no ahafahantsika miditra any an-danitra. Ka enga anie isika tena hihaona Aminy tokoa, enga anie isika tena hiova tokoa mba tsy ho very maina foana ny fivoriantsika toy izao, satria Jesosy a, mbola miantso antsika foana Izy a, dieny mbola velon'aina isika dia miantso antsika Jesosy a, mba hiova isika, mba hankatoa Azy isika, mba hanao izay sitraky ny Ray ihany isika. Ny Tenin'Andriamanitra izay horaisintsika dia manambara ny amin'ny fahamasinana aloha, ny amin'ny fahamasinana. Dia ao amin'ny bokin'ny Hebreo. Raiso ny Baibolinao. Hebreo toko faharoa ambinifolo, andininy faha 14. Hebreo toko faha 14, azafady, Hebreo toko faharoa ambinifolo, andininy faha 14. Hovakiantsika io. Hovakiantsika io dia ajanontsika hatreo amin'ny andininy faha 17 aloha. Hebreo toko faharoa ambinifolo, andininy faha 14 ka hatramin'ny faha 17. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra, ary koa fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Mitandrema tsara, fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, fandrao hisy faka mangidy mitsimboka hampikorontana ka ho voaloto ny maro. Fandrao hisy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany ahazoany hanina indraim-bava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta handova ny fitahiana izy dia nolavina, fa tsy nahita izay hibebahana izy na dia nitady izany fatratra tamin-dranomaso aza. Amen. Ajanontsika eo. Eo aloha tsika zao. Eto zany a, dia manambara zany ny tenin'Andriamanitra, manambara amintsika fa isika zany tsy maintsy miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Ry havana isika tokony tsy manana fahavalo. Isika tokony tsy manana olona ankahalantsika. Tokony ho tiantsika avokoa ny olombelona rehetra, na iza na iza na iza io. Raha miteny tsika hoe zanak'Andriamanitra na hoe mpanompon'Andriamanitra nefa tsika mbola mifosa havia sy havanana, nefa isika mbola miteny olona foana dia efa tsy anatin'ny fahamasinana izany. Satria jerevo ny tenin'Andriamanitra, ao aorianan'ilay teny io dia hoe fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ny zavatra iray aloha izany dia hoe raha tsy manana, raha tsy mitady fihavanana amin'olona isika, miezaka isika mitady fihavanana amin'olona dia efa tsy anatin'ny fahamasinana izany. Satria ny Tompo, araka ny hira teo hoe masina, masina, masina ny henointsika teo, dia Andriamanitra masina Izy. Andriamanitra masina Izy ka tiany isika ho masina toa Azy ihany koa. Tiany isika ho mendrika toa Azy ihany koa satria Izy no lehibe indrindra. Ary Izy irery ihany no masina indrindra. Ka tokony izany isika tena hoe hanaja an'io Andriamanitra lehibe izay masina io. M lehibe mihitsy Izy, M lehibe. Izany hoe masina lehibe mihitsy izany. Isika anefa no maniry hiditra any an-danitra. Hibebaka isika rehefa avy eo. Maniry isika hiditra any an-danitra, nefa ny isika dia matetika tsy miaina anatin'ny fahamasinana tanteraka. Fa mieritreritra ny olona maro izany hoe ny andro ivavahana ihany no mila masina. Tsia tompoko. Tsia tompoko. Tsy ny andro ivavahanao ihany akory ianao no tsy maintsy mitana ny fahamasinanao hoe ho masina. Fa tsy maintsy masina isan'andro isan'andro isika, na alina na atoandro na maraina na hariva. Tsy maintsy isika masina. Masina fitondran-tena, masina fiteny, masina amin'ny zavatra rehetra. Izay isika vao tafiditra ny lanitra. Satria raha ohatra ka hoe iny andro ivavahanao iny ihany ianao no hoe hoe masina be, na hoe manao fitafiana hoe masina be, nefany vao tonga ohatra ny ampitson'iny na hoe vao tonga ny vao mivoaka ny varavaran'ny fiangonana ianao, efa tonga dia manota be, na miteny ratsy, na mifoka sigara, na misotro toaka, na tonga dia hoe mikaoty vehivavy, na ohatra koa hoe misaritsari-dalana amina lehilahy koa ohatra ny vehivavy satria tsy ny lehilahy ihany koa mantsy satria misy koa ny vehivavy mihitsy koa no tena izy mihitsy koa no mitarika izany, mikasika lehilahy, dia tsy eo ilay fahamasinana, tonga dia efa tsy ao izany, tsy ao amin'Andriamanitra izany. Very maina foana izany ilay fivavahana nataonao tao amin'ilay fiangonana raha nieritreritrinao hihaona amin'i Jesosy. Nefa vao mivoaka ny varavarana dia ohatra tonga dia mamaly amin'ny telephone hoe olona miresaka aminao dia efa lasa mi-critique anatin'ny telephone na tonga dia hoe miresaka olona na koa mahita mpiara-vavaka aminao eo ivelany dia namanao ohatra dia efa mitaritarika eny dia efa miresaka olona eny. Ry havana, tsy anatin'ny fahamasinana izany. Tsy anatin'ny fahamasinana izany. Mila mitady isika, mila miezaka isika mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Raha ohatra moa ka le olona no tsy mety mihavana aminao dia efa vita ange ny adidinao e! Tsy voatery izany le olona hoe raha ohatra le olona hoe tsy mifankahazo taminao dia tsy voatery iny olona iny tsy maintsy miresaka be aminao na hoe miverina tahaka ny teo aloha amin'ny fiaranao tamin'azy, firesahanao aminy sy ohatr'izany. Tsy voatery izany. Miezaka ianao an! mihavana amin'ilay olona fa rehefa tsy mety ilay olona dia mipetraka fotsiny ianao fa tsy manakotaba an'ilay olona intsony. Izay ilay hoe miezaha, miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary koa fahamasinana. Ry havana io fahamasinana io an, tsy ho tafiditra lanitra isika raha tsy misy an'io fahamasinana io. Na inona na inona ataontsika, na inona na inona famarinan-tena ataontsika, hibebaka isika rehefa avy eo. Aoka isika tsy hanamarin-tena mihitsy satria isika ihany no voa mafy raha manamarin-tena isika. Tsy ho tafavoaka isika izany raha ohatra ka hoe manamarin-tena. Tsy maintsy isika manam-pahamasinana tompoko vao hahita an'i Jesosy. Mazava be tenin'Andriamanitra fa izay tsy manam-pahamasinana, Hebreo 12, 14 tsika, Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Ry havana, tsy hahita ny Tompo mihitsy isika raha toa tsy manam-pahamasinana. Mazava ny tenin'Andriamanitra. Raha toa tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo mihitsy isika tompoko. Satria Izy masina. Andriamanitra dia masina ary ilaintsika ho masina ihany koa. Efa miverina tsindraindray eto mihitsy izay teny izay. Any amin'ny bokin'ny Levitikosy, Izy Andriamanitra mihitsy no nibaiko, nibaiko an'i Mosesy hiteny amin'ny zanak'Israely. Tena hentitra anie io Andriamanitra io e! Be fitiavana Izy an, fa tsy mamela ihany koa nefa ny hoe anaikinaiky antsika amin'ny faharatsiantsika. Tsy mety izany, tena tsy mety izany. Atao vakintsika ihany any amin'ny Levitikosy. Levitikosy toko faha-19. Levitikosy toko faha-19 a. Andininy voalohany sy faharoa. Hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Levitikosy toko faha-19, andininy voalohany sy faharoa. Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Hitanareo izany? Eo izany ilay izy an. Mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Izy Tompo, Tompo Andriamanitra. Izy mihitsy izany ilay Andriamanitra no mitaky, mitaky an'izay. Satria Izy masina. Aleloia. Izy masina. Aleloia. Misaotra an'Azy lehibe tsika. Mazava mihitsy ny tenin'Andriamanitra hoe ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Izy izany niteny tamin'i Mosesy. Baiko avy Aminy, avy any an-danitra, avy amin'ilay Rain'ny fahazavana. Tsisy aloka mihitsy io Andriamanitra io. Izy izany no niteny tamin'i Mosesy hoe mitenena amin'ny fiangonana manontolo. Fiangonana manontolo izany dia fantatsika tsara fa isika izao no fiangonana. Isika no fiangonana, isika no tempolin'Andriamanitra, isika isam-batan'olona. Tsy voatery intsony hoe tsy maintsy andeha hitady an'i Jesosy any amin'ny fiangonana trano ianao. Afaka ianao mandeha hivavaka any fiangonana trano izay misy ireo mpiara-vavaka aminao, fa na ao an-tranonao irery ary ianao dia afaka mihaona amin'ny Tompo satria vatantsika, tsika olombelona no itoeran'i Jesosy rehefa tena masina isika. Mila ilay fahamasinana araka ny baikon'Andriamanitra eto. Izy mihitsy izany no manome baiko. Niteny mihitsy ny Tompo tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, izany hoe amin'ny olona rehetra mihitsy izany amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ny fiangonana dia izay olona misy an'i Jesosy. Izay ilay fiangonan'Andriamanitra, ilay tempolin'Andriamanitra. Io ilay tempoly io, ilay tsy natao-tanan'olombelona fa isika no itoerany rehefa tena masina isika. Dia tohizan'ny tenin'Andriamanitra mbola ato amin'ny Levitikosy tsika izao hoe, dia ny zanak'Israely hoe, hitanareo izany? Zanak'Israely nambarany teto tamin'izany fotoana izany, fa tonga amintsika izao ny teny, satria ny Baiboly dia tenin'Andriamanitra ho antsika. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, hoy izany Andriamanitra tamin'i Mosesy, nambarany ho ampitain'i Mosesy amin'ireo zanak'Israely izany, dia izao no tenenin'Andriamanitra, Izy Andriamanitra velona no niteny hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho, Tompo Andriamanitrareo. Amen. Niteny izany i Mosesy, nitondra teny, nitondra ny tenin'Andriamanitra izy, Niteny tamin'ireo zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo. Andriamanitra izany io miteny io an! Izay izany tenin'Andriamanitra. Tonga amintsika izany anio na iza na iza ianao mihaino ato na oviana na oviana no henoinao izao vidéo izao dia aoka ho tsapanao tsara fa ho anao koa izany ilay teny. Ho ahy izay mizara dia ho anao izay mihaino. Hoy izany ny tenin'Andriamanitra amintsika hoe, Aoka ho masina ianareo satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Ry havana tsy maintsy masina isika satria Izy masina. Izy masina. Ao amin'ny bokin'ny Hebreo, ato amin'ny bokin'ny Hebreo, verina ato isika izao ilay amin'ny toko faharoa 12, dia manambara tsara mihitsy eo amin'ny andininy 14 hoe mihazaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary koa fahamasinana. Eo ilay fahamasinana. Izay ilay fahamasinana. Fa izay tsy manam-pahamasinana, naveriny indray an, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Ry havana, raha tsy manam-pahamasinana isika tsy hahita an'Andriamanitra mihitsy na oviana na oviana. Tsy hahita an'Andriamanitra mihitsy ohatra tsy manam-pahamasinana. Dia hotohizako ny teny andiany 15. Mitandrema tsara. Mila mitandrina tsara izany isika. Fandrao hisy hiala ny fahasoavan'Andriamanitra. Fandrao hisy faka mangidy mitsimoka hampikorontana ka ho voaloto ny maro. Ry havana mila mitandrina izany isika satria misy indraindray olona hitarika anao ihany koa hampaloto anao. Mila isika, mila isika tena hafiditra tsara amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Aoka rehefa ao amin'ny Tompo ianao, rehefa masina ny fitondram-piainanao, fitondran-tenanao izany, dia aoka ianao tsy ho voahozongozon'ny olona hafa intsony. Aza miovaova, aza miovaova. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe mitandrema tsara, mila mitandrina tsara izany isika. Rehefa hitanao ny fahamasinana dia tokony hijoro ianao. Tokony hijoro ianao. Ary ianao ara tokony indray ho modely. Tsika mihitsy ange no ho modely e. Tsika no ho modelin'ny olona. Aza mieritreritra mihitsy hoe za mpivavaka tsotra fotsiny ahako na dia hoe niova tanteraka ahako dia za ko tsy modely. Ry havana, rehefa tena ao amin'i Jesosy ianao dia lasa modely. Fa tsy ianao indray koa no andeha hi-copier olona. Isika no tokony harahan'olona ny fombafombantsika sy ny toetrantsika araka an'Andriamanitra, fa tokony tsy hanaraka intsony izao tontolo izao isika. Zavatra misy mantsy ankehitriny an, efa hatramin'izay moa izany an, dia ny hoe teny indray hoe kristianina hoe manaraka an'i Jesosy indray no manaraka ny fombafomba izao tontolo izao. Lasa manaonao foana mihitsy. Lasa tena ny fomba izao tontolo izao mihitsy ny arahan'olona maro. Nefa tokony mifanohitra izany. Tokony ianao mitarika indray no voatarika amin'ny ratsy. Ka izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe mitandrema tsara fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Hitanareo izany? Misy hiala, efa anatin'ny fahasoavan'Andriamanitra ianao fa ambany fahasoavan'Andriamanitra, nefa ve dia hiala indray? Ry havana mijoroa tsara, mijoroa tsara. Fandrao hisy faka mangidy mitsimoka hampikorontana ka ho voaloto ny maro. Amen. Ry havana, aoka mihitsy tena hijoro ianao. Aoka ianao hijoro fa aza manaraka ny fanao izao tontolo izao rehefa ao amin'i Jesosy ianao. Andiny faha 16. Fandrao hisy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina. Hitanareo izany? Hijanoko hatreo aloha. Ny mpijangajanga izany dia efa tsy anatin'ny fahamasinana mazava tsara ny ten'Andriamanitra. Ny zavatra loto rehetra izay iainan'olona na inona na inona na inona io dia tsy fahamasinana izany. Tsy fahamasinana izany. Dia hoy ten'Andriamanitra hoe, Fandrao izy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany ahazoany hanina indraim-bava. Zava-doza izany. Ry havana, fantatsika tsara io tantara io, aoka ianao ny hijery ny tantaran'i Esao. Namarotra ny fizokiany izy. Namarotra ny fizokiany mba azahoany hanina indraim-bava. Indraim-bava, indray vilia. Ry havana, aoka hitandrina mafy dia mafy isika fa sakafo Sakafo indraindray dia mahavery olona any amin'ny afobe. Jerevo ny tantaran'i Esao. Jerevo tsara ny tantarany. Tadidio tsara koa fa ny zavatra nifandrika notadiavin'i Satana atao tamin'i Jesosy dia fantatsika tsara fa zavatra notadiaviny dia namitaka an'i Tompo amin'ny sakafo. Ny amin'ny hoe tamin'i Jesosy ilay nentin'ny fanahy, fanan'Andriamanitra notondrana azy, nentin'ny fanan'Andriamanitra tany an'efitra, dia ilay niteny izany, nanomboka noana izany Jesosy no efa vita ny 40 andro sy ny 40 alina, dia tamin'izay fotoana izay no teo no nanomboka nitady hamitaka azy amin'izay ilay fahavalo. Fantatsika tsara ny momba ny izay tantara izay raha ohatra mamaky baiboly ianao. Raha mamaky baiboly dia fantatrao tsara ny tantara momba an'izay, ny amin'i Jesosy ilay tadiaviny hofitahina, ilay teneniny hoe ilay vato izany, ilay vato dia hoe raha zanak'Andriamanitra marina ianao dia hoe ovay ho mofo, teneno io vato io, ovay mofo. Io vato io izany ho tonga ho mofo. Ry havana, mila mitandrina isika satria sakafo, sakafo indraindray dia mahavery olona any amin'ny helo. Mahavery olona any amin'ny helo. Fantatsika tsara fa Andriamanitra dia be fitiavana. Andriamanitra dia mpamindra fo ary mbola miezaka foana ny Tompo manao izay hampiova antsika mandra pialantsika ety ambony ity tany ity. Maro nefany ny efa tsy afaka niova intsony satria tsy mba nankatoa an'Andriamanitra ary tsy nety niova fa mafy fo loatra, mafy saina loatra ka very ny hafarany. Maro be ny olona efa very any amin'ny fahaverezana. Maro be ny efa very any amin'ny fahaverezana ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Ry havana ao amin'ny bokin'ny Genesisy toko faha-25 satria nijery an'ilay izy aho teo an, manambara ny amin'ny tantaran'i Esao sy Jakoba, ny amin'ny resaka sakafo. Resaka sakafo ka mila mitandrina mafy dia mafy isika. Eo amin'ny andininy faha-29 vakiko an, ka hatramin'ny andininy faha-34. Jakoba toko faha-25, andininy faha-29 ka hatramin'ny faha-34. Hoy ny teny Tompo vakiko amin'ny anarany. Indray andro raha nahandro sakafo i Jakoba, dia tonga avy tany an-tsaha i Esao ka reraka. Hoy Esao tamin'i Jakoba, Mba omeo amin'io mena io aho hohaniko, dia io mena io fa reraka aho. Izany no nanaovana ny anarany hoe Edoma. Hoy anefa navalin'i Jakoba azy, Amidio amiko aloha ny fizokianao. Hoy kosa Esao, Indro faty ihany aho, koa misy antony inona amiko izay fizokiana? Hoy Jakoba, Mianiàna amiko àry aloha. Dia nianiana taminy izy ka namidiny tamin'i Jakoba ny fizokiany, ary nanome mofo sy voanemba sy voanemba masaka an'i Esao i Jakoba. Dia nihinana sy nisotro izy ary niainga ka lasa nandeha. Izany no nanamavoan'i Esao ny fizokiany. Amen. Hitanareo izany? Mofo sy voanemba. Ry havana zava-doza izany. Ireo zavatra roa ireo, mofo sy voanemba masaka, no namarotany fizokiana. Namarotany fizokiana. Zava-doza izany. Sakafo, sakafo dia mahavery ny amin'ny fizokiany ary nahavery azy tanteraka mihitsy. Nahavery azy tanteraka mihitsy izany. Ry havana, ny Tompo be fitiavana ary mpamindra fo amintsika. Miverina ato amin'ny Hebreo toko faharoa ambinifolo isika, eo amin'ny andininy fahenina ambinifolo teo isika dia hoe, Dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany hahazahoany hanina indraim-bava. Andiva 17. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta-handova ny fitahiana izy dia nolavina fa tsy nahita izay hibebahana izy na dia nitady izany fatratra tamin-dranomaso aza. Amen. Hitanareo izany? Na dia nitady izany fatratra izy na na dia tena hoe efa hoe fa tsy nahita izay hibebahana izy izany. Tena hoe niezaka izy izany, niezaka izy hi-recuperer ny zavatra nataony. Efa tara loatra, tara loatra. Efa lasan'i Jakoba ny fizokiany satria izy ihany no nanome azy amin'ny sakafo. Ry havana, aoka isika tena ho masina, hanaja ny tenantsika. Izay no ibebahantsika eto izany. Hajao ny tenanao. Isika anie ka tokana. Tokana ny tenantsika. Aza manao tahaka an'i Esao, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Aoka isika tena araka ny nanaovan'Andriamanitra antsika, tokana isika isam-batan'olona. Tian'Andriamanitra isika isam-batan'olona. Tiany isika handova lanitra. Tiany isika ho masina toa Azy, satria masina Izy. Ry havana, hajao ny Tompo Andriamanitra antsika, satria ho lanitra isika raha tena mankatò Azy marina ianao dia ho tafiditra any an-danitra. Dia ho tafiditra any an-danitra. Aoka isika tena hitandrina mafy dia mafy satria Andriamanitra dia be fitiavana. Tia antsika ny Tompo, miantso antsika Izy hibebaka. Miantso antsika Izy hibebaka mba hiovantsika. Isika tsirairay avy no tiany hanantona Azy, hitady ilay fahamasinana. Hitady ilay fahamasinana. Aza mieritreritra hoe, Za ve dia mba ho masina? Ahoana ny hahatanteraka an'izany? Ry havana, ny velona mbola manana fanantenana. Na toy ny inona toy ny inona fahotanao, ka raha tena vonona ianao hiova, hiverina amin'ny Tompo, hiala amin'ny ratsy rehetra nefa ny hiala amin'ny ratsy rehetra, dia handray anao Jesosy. Handray anao Jesosy ary hanova anao Izy, hovainy ianao, Izy mihitsy no hanitsakitsana ny ratsy rehetra momba anao. Ry havana, isika dia tsy mendrika. Izy ihany no afaka manavao antsika. Izy ihany no afaka manamboatra antsika. Ka hibebaka isika, handohalika isika, handohalika isika, hiantso an'i Tompo isika. Aoka mihitsy ianao no hiantso Azy, satria tsisy olona afaka hitondra ny fahotantsika, tsisy olona afaka hamindra fo amintsika afa-tsy i Jesosy irery ihany. Izy irery ihany no afaka mamindra fo amintsika. Raha tsy afaka mandohalika moa ianao, ny Tompo no mahita. Fa raha afaka mandohalika kosa ianao dia oka adohalika eo anatrehan'ny seza fiandrian'Andriamanitra satria izay no ilainy. Ilainy isika hanetry tena eo anatrehany. Ilaintsika handohalika eo anatrehany satria zinona moa isika? Zinona moa isika nefa mbola hamindrany fo ihany. Mbola mamindra fo amintsika Izy dieny mbola velona isika. Ny masina ihany no tafiditra any an-danitra. Ny masina ihany no tafiditra any an-danitra. Ry havana, manantona an' i Jesosy, manantona Azy, dieny mbola misy ny fotoana, dieny mbola misy ny fotoana fa miantso antsika ny Tompo. Miantso antsika Izy. Hivavaka isika tompoko. Hivavaka isika. Hangataka ny famindram-pon'i Jesosy amin'izao tsy fahatanterahantsika izao, amin'izao faharatsiantsika izao, satria ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Handray izay voaomana ihany, handray izay masina ihany, izay mahajoro hatramin'ny farany, izay miala amin'ny fijangajangana, miala amin'ny fahalotoana, miala amin'ny fifosana, miala amin'ny faharatsiana rehetra, miala amin'ny fitiavan-karena, miala amin'ny fitiavana izao tontolo izao, izay ihany no tafiditra any an-danitra. Ka raiso Jesosy ho amin'ny fiainanao, mibebaha ho eteo aminy momba anao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy malala o, Ianao tokoa ilay masina indrindra, Ianao ilay tsara indrindra Jesosy o. Ka indreto izay Jesosy, mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika eo atrehan'ny seza fiandriananao Jesosy malala o, miantso Anao, manaja Anao, manome voninahitra Anao Jesosy, satria ratsy izahay. Ratsy izahay Tompo, mpanota izahay Jesosy. Tompo malala o, mbola misy ny fotoana amin'izao ora sy fotoana izao, Afahanay Jesosy miantso Anao. Afahanay Tompo mibebaka eo anatrehanao. Jesosy o, mamelà ny tsy famendrehako rehetra Ianao. Mamelà ny fahotako Ianao Jesosy o. Mamindrà fo aminay tsirairay avy eto Ianao Jesosy. Tompo ô, mitady Anao izahay, mitady ny famindram-ponao izahay, satria Ianao dia Andriamanitra feno famindram-po Ianao. Nefa ny Tompo ho hisy fetrany izany rehetra izany. Ho hisy fetrany izany. Ho avy ny fotoana hijanona ny famindram-ponao Jesosy. Rehefa haneno ny trompetra Jesosy, dia vita hatreo. Vita hatreo Jesosy. Fa ankehitriny dia mbola afaka izay mandohalika mitady Anao. Mbola afaka izay Jesosy ô miantso ny anaranao. Ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mangataka ny famelanao Jesosy. Diovy izay Jesosy amin'ny rano soa. Diovy izay Tompo amin'ny rano soa. Mba tena ho mendrika Jesosy ho anao. Mba tena ho mendrika Jesosy ho anao. Mangataka aminao Tompo o. Jesosy o, Ianao ilay Masina. Tsy tafiditra any an-danitra ny tsy manam-pahamasinana hoy Ianao. Ary mitenenay ny teninao anio fa mila izay miezaka mitady fihavanana amin'olona rehetra. Mamelà anay Tompo o, mamelà anay Jesosy. Mifona aminao aho Jesosy o, ny amin'ny olona izay tsy tadidiko intsony na tsy hitako intsony Jesosy o, ka nanana alahelo tamiko. Mifona aminao aho Jesosy ary mamela azy tanteraka aho Jesosy. Mamela azy tanteraka Jesosy o, ary ifonako aminao Jesosy. Raha natohina olona aho Jesosy na oviana na oviana izany Jesosy. Fa tsy tadidiko intsony Jesosy. Mamindrà fo amiko Ianao. Mamelà ny heloko Ianao. Ary koa Jesosy o, mamindrà fo amin'izany olona izany koa Ianao na iza na iza izany. Izay olona Jesosy nanaratsy ahy, na ny olona niteniteny ratsy ahy, na olona ratsy fanahy Jesosy tamiko dia mibebaka ho azy aho, mifona ho azy aho Jesosy mamelà azy Ianao, mamindrà fo aminy Ianao Jesosy o, zinona moa izay Jesosy nefa mbola tiavinao, nefa ny mbola amboarinao. Nefa mbola hamindranao fo Jesosy satria mbola misy ny fotoana. Mbola misy ny fotoana Jesosy o. Ka inty aho Jesosy mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny hery avy aminao. Amboary foana aho Jesosy. Amboary foana izay Jesosy o mba tena ho mendrika ho anao. Jesosy o, sasao amin'ny ranao izahay. Sasao amin'ny ranao izay Tompo malala o. Diovy amin'ny ranao soa ny momba anay manontolo. Tompo malala o, ny ranao dia teto ambony hazo fijaliana no afaka manadio anay. Mba hanamasina anay Jesosy o. Mba hanamasina anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy o, ny momba anay manontolo. Zavatra nohaninay Jesosy o, dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy o. Zavatra tsy mendrika rehetra nohaninay Jesosy. Ok Ianao hanadio ny taovanay tsirairay avy. Ok Ianao hanadio ny taovanay tsirairay avy Jesosy o. Ka andoro Jesosy o ny loharanon-karetina rehetra, andoro ny sakafo rehetra izay naloto tafiditra tamin'ny vavanay, na koa nosotroinay, na nohaninay Jesosy dia dorana amin'ny ranao izany. Dorana amin'ny ranao izany Jesosy o. Ok Ianao no hanadio anay tanteraka Jesosy, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny loharanon-karetina rehetra Jesosy dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy. Dorana amin'ny ranao izany Jesosy anatin'ny taovanay rehetra. Ny ranao Tompo aoka ny handevona Jesosy o, ny asa ny fahavalo rehetra, ny tafika rehetra nenti-mandringana dia tsy ambinina izany Tompo fa dorana amin'ny ranao izany. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy hanadio ny taovako rehetra, hanadio ny momba ahy rehetra, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy no mikoriana anatin'ny taovako, hanadio Jesosy o. Anadio Jesosy o ny taovako rehetra Jesosy malala manomboka amin'ny vavako, amin'ny tendako, amin'ny vavoniko, amin'ny tsinaiko, amin'ny rein-ko, amin'ny taovako rehetra Jesosy malala dorako amin'ny ranao, amin'ny pancreas-ko, dorako amin'ny ranao Jesosy o. ny asan'ny fahavalo rehetra, ny sakafo izay naloto nohaniko na nosotroiko dia dorako amin'ny ranao izany Jesosy malala o. Ianao no afaka hanadio anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala o. Izay rehetra tsy novolen'ny tananao anatin'ny taovanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala o. Eny Jesosy o. Dioviko ny masonay. Diovy ny masonay mba hijery mahitsy Jesosy. Hijery mahitsy eo aminao. Mba ho mendrika Jesosy a. Mba ho mendrika. Mba ho maso masina. Mba ho maso masina. Hijery am-pitiavana. Anam-pitiavana toa anao. Mba ho maso madio feno fahamasinana Jesosy o. Mba maso tsy mangarongaroka. Maso tsy mianjananjana Jesosy o. fa tena maso miandrandra anao. Miandrandra anao Jesosy o, satria no ho avy. Tao ilay Andriamanitra. Diovy ny masonay Jesosy. Diovy ny masonay Tompo. Ok ianao Tompo mpanafaka ny maso fijejojejoana rehetra. Jesosy malala o diovy ny tsirairay avy. Afao amin'ny fiherikerehana. Diovy ny masonay tsirairay avy Jesosy. Mila anao izay Jesosy. Mila anao izay Jesosy malala o. Ok ianao hanadio ny masonay mba ho maso mendrika, mba ho maso mendrika afahanay mamaky ny teninao, afahanay Jesosy manao ny asanao. Tompo mifona koa izahay ho an'ireo olona jamba Jesosy o. Ok ianao Tompo hamindra fo amin'izy ireo Jesosy malala o. Ok ianao hamindra fo izay Tompo malala o, mamelà an'izy ireo ianao. Ok ianao nasitrana Jesosy ny tsy mahita, satria ianao dokotera Jesosy, ianao no mpitsabo, ianao ilay miracle Jesosy malala o. Ianao no mahavita ny zavatra rehetra. Ianao ilay Andriamanitra ny fahitana, Andriamanitra miracle ianao raha tsisy toa anao. Tsy misy toa anao Jesosy. Ok koa Tompo mpanadio ny sofinay izay norenesinay rehetra Jesosy o. Hira izao tontolo izao Jesosy raha nitoto ny sofinay Jesosy o. Ok ianao hanadio ny sofinay Jesosy. Ok hanadio ny sofinay amin'ny rano osonao Jesosy o. Diovy ny sofinay Jesosy. Diovy ny sofinay Tompo amin'ny rano soa. Ianao Jesosy no afaka manadio anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Jesosy o, Enao no Mpamonjy. Ianao ilay tonga lafatra. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny rano Jesosy ny sofina Jesosy o. Diovy mba hadio Jesosy. Diovy mba hadio Jesosy o ny sofinay amin'ny rano soa. Amin'ny rano soa Jesosy o. Diovy koa Jesosy o ny vavanay. Ny vavanay Tompo o. Ny vavanay be teniteny foana Jesosy o. Diovy ny vavanay Jesosy mba hadio. Diovy ny vavanay mba hadio Jesosy o. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao ny lelanay. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy o. Enao no afaka manadio anay. Afaka manadio anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy o. Mila anao izay Tompo o. Mila anao izay Tompo malala o. Jesosy o. Diovy amin'ny ranao koa ny tananay. Diovy amin'ny ranao koa ny tananay Jesosy o. Mba ho tanana mendrika Jesosy o. Mba ho tanana masina Jesosy araka ny teninao Jesosy o. Mba ho masina avokoa na ny tananay na ny tongotray mba handeha am-pahamasinana izahay. Eny handray am-pahamasinana izay Jesosy o. Hiaro ny tananay sy ny tongotray izay Jesosy mba ho masina mandrakariva. Mba tsy handehandeha foana amin'ny toerana tsy mendrika Jesosy o. Fa aoka Jesosy o ny ranao no handrakotra anay. Aoka ny ranao Tompo no hanamasina anay. Jesosy amasino izay. Amasino izay Tompo malala o, izay tsirairay avy. Izay tsirairay avy zanakao eran-tany Jesosy. Mila ny fahamasinana avy aminao. Amasino izay Tompo. Amboary izay Tompo. Amboary izay Tompo. Diovy izay Jesosy a. Diovy izay Tompo malala mba ho masina toa Anao. Mba ho masina toa Anao. Jesosy o mila Anao izay. Mila Anao izay Jesosy o. Ilay Fanahy Masinao. Ianao Fanahy Masina no manasitrana. Ianao Fanahy Masina no manasitrana ny aretina rehetra. Ianao Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana Fanahy Masina anay tsirairay avy izay marary. Aoka Ianao Fanahy Masina hikasika, hikasika ny loharanok'aretina rehetra. Aoka Ianao handoro amin'ny afonao Fanahy Masina, loharanok'aretina rehetra. Ianao no mpanasitrana Fanahy Masina. Ianao no dokotera Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana, aoka Ianao hanasitrana Fanahy Masina anay tsirairay avy, anay tsirairay avy zanakao. Ka aoka Ianao Fanahy Masina no hanafaka izay tsy Ianao rehetra anatin'ny taovanay, anatin'ny tenanay. Manasitrana anay Fanahy Masina iray. Sitrano izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanamboatra ny tsirairay avy izay marary amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra izay mangataka fanasitrana avy Aminao Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana azy. Aoka Ianao hanafaka azy satria Ianao no Dokotera ambonin'ny dokotera rehetra. Ianao Fanahy Masina lehibe indrindra. Ianao Fanahy Masina lehibe indrindra satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Ray. Ianao no Ray. Ianao no Adonai. Ianao no El Sadai. Ianao izany. Ianao izany. Ianao ilay Elohim. Ianao no mpanasitrana. Ianao no mpanasitrana. Oui Seigneur Jésus. Ianao izany Yeshua. Ianao izany Yeshua Mashiah. Ok ianao hanasitrana izay mangetaheta, izay mangetaheta fanasitranana, ok ianao hanasitrana, ok ianao hanasitrana izay marary ato, izay marary ato, izay mangataka aminao, ok ianao hanasitrana, ok ianao hanafaka izay hiala faharatsiana rehetra, Ok ianao hanafaka Fanahy Masina izay hiala faharatsiana rehetra. Ianao irery ihany no manafaka. Ianao Tompo no manafaka satria ianao ilay Zanak'Andriamanitra. Araka ny teninao koa raha ny Zanako no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Koa raha ny Zanako no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Ka afaho Jesosy o, ny olonao izay mitady fahafahana, afaho Jesosy o, aoka Ianao hanafaka ny fatotra rehetra, aoka Ianao hanafaka ny fatotra rehetra Jesosy malala o, aoka Ianao Jesosy o, no hiditra an-tsehatra, aoka Ianao Jesosy o, no hanafaka Jesosy o, izay mangetaheta Tompo o, Ianao no afaka manafaka ihany, Ianao irery ihany Jesosy afaka manafaka Retina rehetra Jesosy aoka anao handoro izany amin'ny afonao ny fatotra Jesosy malala aoka anao hanafaka ny fatotra Tompo nampatapaka ny rojo vy rehetra Jesosy a amin'izay mitaraina aminao Jesosy midira an-tsehatra midira an-tsehatra Jesosy o afaho ny olonao. Afao ny olonao amin'ny afonao, amin'ny afonao, amin'ny afonao Jesosy o. Ianao ilay Andriamanitra, ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ka ny afonao no mandoro mandevona ny zava-valo rehetra. Ny afonao no mandoro mandevona ny zava-valo rehetra, ka misaotra anao Jesosy, misaotra anao Jesosy, Jesosy o, mibebaka izay. Mibebaka izay ho an'ny tany, mibebaka izay Tompo ho an'izao tontolo izao Jesosy. Ho entinay aminao Jesosy a, ny olona eran-tany Jesosy o, izay mbola tsy manana Anao Jesosy malala o. Mibebaka ho an'izy izay Tompo malala o. Mamindrà fo a, mamindrà fo Jesosy o, amboary Jesosy o, amboary Jesosy o, kasiho Jesosy o, taomy Ray malala o, ho ao aminao Tompo. Taomy Ray malala o, taomy ny olona izay mbola any ivelan'ny vala, taomy satria fa ho avy Ianao Jesosy, taomy Tompo o, mangataka Aminao, ok Ianao hanafaka, ok Ianao hanafaka an'izay mangetaheta, eny Jesosy o, Ianao rery ihany ilay loharanon'aina, Ianao rery ihany ilay loharanon'aina Jesosy o, eny ao Aminao ihany Tompo o no azahoanay fitsaharana, ka mangataka Aminao Jesosy, ok Ianao Tompo o, ok Ianao hanafaka ny olona tsirairay avy, mamindrà fo Tompo malala o, fa mila Anao ny tany, mila Anao ny tany Jesosy o, vonjeo izahay, vonjeo izahay Tompo malala o, mangataka ny famindram-ponao. Tompo malala mivavaka koa izay Jesosy malala o any tanindrazanay mivavaka izay ho any Madagasikara Jesosy o ho entiny aminao Madagasikara Jesosy ho entiny aminao ny gasy isam-batan'olona Jesosy o mamindrà fo amin'ny gasy tsirairay avy mamelà ny heloky ny tsirairay avy amboary ny tsirairay avy Jesosy o mangataka ny tananao mahery Mangataka ny tananao mahery Jesosy o. Afaho Jesosy o ny mana fahazaran-dratsy. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy o. Anafaka an'i Madagasikara. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra anafaka an'izay olona mitalaho aminao Jesosy o. Tsy ireo no mpamonjy tonga lafatra. Ireo mpamonjy tonga lafatra Jesosy o. Tompo malala o. Mazava ny teninao. Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita Anao, Tompo malala o. Ka mangataka aminao Tompo o, aoka Ianao hanafaka Jesosy o, any Madagasikara. Afaho Jesosy amin'ny faharatsiana rehetra ny tanindrazanay. Afaho Jesosy ny olona ao. Vangio Jesosy a ny gasy. Vangio Jesosy a. Mba ho hisy ny fankatiavana. Mba tsy ho hisy ny ady Jesosy o. Ty zava-doza no miandry an'i Madagasikara Jesosy e, raha ohatra tsy mibebaka ka mangataka Tompo famindramponao, mangataka Tompo famindramponao Jesosy o, mifona ho an'ny Malagasy rehetra izay, mifona ho an'ny Malagasy rehetra izay Jesosy malala o, mamindra fo amin'ny Malagasy, mamindra fo amin'ny Malagasy. Tompo malala o! Reo tompony ankizy gasy, ny metisy, ny gasy tanora, n'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny eran-tany Jesosy malala o! dia mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Tompo mamelà ny heloky ny tsirairay avy. Avaozy Jesosy, tariho Jesosy ho ao aminao, tariho tena hitady anao tokoa satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra. Mangataka ny famindram-ponao. Amboary Jesosy o, fa aza faizina Tompo o, aza kapohana Jesosy a, fa amboary, amboary Jesosy o, satria tsy mahavita tena, tsy mahavita tena raha misaraka aminao, ho any amin'iza moa Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany, ho any amin'iza moa Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany, Mangataka ny famindramponao Jesosy. Tompo malala ô, reo olon-dehibe ao Madagasikara. Eny Tompo ô, ny olona lehibe rehetra, ny ankizy majinika Jesosy ô, ho entiko eo aminao. Ho entiny aminao Jesosy malala mamindra fo. Amboary Jesosy. Amboary Tompo ô, mba tsy ho lasa fahazarana fotsiny ihany ny fanantonana Anao. fa tena hitady anao Jesosy, te hanolotra ny tenany ho anao Jesosy ny gasy rehetra, hanompo anao, anao izay sitrakao Jesosy o, hitady anao Tompo amin'ny fiainany manontolo, mangataka ny famindramponao Jesosy, mangataka ny hery avy aminao Jesosy a, satria Ianao Andriamanitra lehibe indrindra ary tsy misy toa anao Jesosy o. Aoka Ianao hiaro ny tsirairay avy eo ambanin'ny tana-maherinao. Jesosy malala ô, Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra masina Ianao, Andriamanitra tsy tia ota Ianao, eny Jesosy ô! Ka mangataka ny famindramponao. Mangataka aminao koa Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay indray Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina iray. Ok Ianao hameno anay. Fenoy mitafotafo izay. Fenoy mitafotafo izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno ahy. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Ok Ianao ilay Fanahy fanazavana. Ok Ianao hanavao anay indray. Ok Ianao hanavao ny anatinay tsirairay avy izay nanatrika teto. Mba tena ho masina tokoa izahay. Mba tena ho masina tokoa izahay. Eny, satria mazava ny teninao, fa izay tsy manam-pahamasina dia tsy hahita Anao. Ary mazava ny teninao koa Andriamanitra o, amin'ny fibaikoanao an'ireo zanak'Israely, ary izay ihany koa, satria masina Ianao hoy Ianao, ka tokony ho masina koa izahay. Eny Ray malala o, ankatoa Anao izahay. Ankatoa Anao izay Jesosy malala o, eny ho masina izahay. Ampianaro izay, tantano izay Tompo o, mba hijoro mandrakariva amin'ny fahamasinana toa Anao. Eny Tompo o, amboary foana izay mba ho masina toa Anao, satria Jesosy a, tsy ho tafitra any an-danitra izahay raha tsy masina toa Anao. Ka tano fa tsy matana Anao Jesosy. Amboary izay Jesosy malala. Eny Tompo malala o, amboary izay. Hoy Ianao Tompo hoe arovy ny tenanareo. Arovy ny tenanareo. Eny, Tompo malala ô, misaotra Anao. Misaotra Anao Tompo, satria tsy Anao miaro ny tenanay izahay. Mba hitana ny fahamasinanay mandrakariva Jesosy malala ô. Eny Tompo malala ô. Eny, arovy amin'ny sampy ny tenanareo. Eny Tompo ô. Ok Ianao Jesosy niaro anay. Ok Ianao Tompo ny hampijoro anay foana Jesosy ô satria Ianao tia anay ary maminay Ianao. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana teto satria Andriamanitra masina lehibe indrindra Ianao Jesosy ô. Apetraka aminao izao andro alina izao. Ok Ianao hiaro ny olonao tsirairay avy eran-tany. Arovy izay zanakao tsirairay avy Jesosy eo ambanin'ny tana-maherinao. Tompo malala tsisy toa Anao. Tano fa tsy mantana Anao izay. Tano fa tsy mantana Anao izay Jesosy malala o. Arovy Jesosy o. Zanakao tsirairay avy. Petraka aminao ny ampitso. Ok Ianao niaro ny tsirairay avy ka misaotra Jesosy ny amin'izao vavaka fiambenana alina izao. Ny voninahitra dia ho Anao. Ny haja dia ho Anao. Ny dera dia ho Anao Jesosy o. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny mandrakizay doria. Misaotra Tompo. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Rehefa malalao amin'ny Tompo. Izay izany ny fotoanantsika anio an. Dia isaorantsika ny Tompo lehibe izany. Tian'ny Tompo tsika hianatin'ny fahamasinana tanteraka. Enga anie ka tena hankatoa izany tokoa ianao. Mijoroa, raiso ny tenin'Andriamanitra, araho izay tenin'i Jesosy fa tia antsika Izy. Mahereza Tompo, Tompoko. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Mahereza hatrany. Fa za dia metraka veloma aminareo indray an, dia mihaona eto ihany tsika raha sitrapon'i Jesosy Tompo raha mbola misy ny fotoana. Zay raha dia veloma daholo tompoko. Amen.